volaniko aminao io. Mieritreritra raha pas mandeha mandeha alina misy mahita anao misy tsisy hahita. Fa magnino raha mahazo anao? Iza viavy ty oa? Oh, teneno anao malaky. Fa magnino anao magnano agression hatramizao miditra flagrant délit anao? Eh, tsy hainao fa vadin'olo lehilahy miaraka aminao io. An? Zao magnino? Miakatra ny fisarahana. Manana mpisolovava anao. Manana mpisolovava ve anao? Mpisolovava amina ino? Manana mpisolovava ve anao sa hiaro-tegnanao? Ianao dia voaendrikendriky hoe mangalatry vadin'olo aty amina chambre. Miaiky an'izany ve anao miaraka miaraka anao sa tsy miaiky an'soa anao? Antsika roa koa niaraka tsy za raiky ty niaraka taminao eh. Miaiky an'izany ve ianao eto anatrehan'ny fisarahana fa hoe diso ianao fa nangalatra vadin'olona? Hanao magnano adalà anao magnano anao magnano cinéma. Hanao manao adalà anao magnano Anao cinéma. dia voampanga anao satria tamin'izany fotoana izany raha tsaroanao ny côté-nao le bandy ary tsy nanafiny taminao hoe manambady aho. Raha tsaroanao tamin'ny 25 mai 2018 ianareo no nanomboka nifampikôty ary niteny ilay bandy fa hoe manana tokantragno aho ary tsaroanao tsara tamin'izay fa hoe afaka miaraka nareo fa hoe atao mangingina ary atao miafikafina. Amin'izao anefa hitady te handrombaka an'ilay bandy ianao, te handrombaka an'ilay bandy ka zao zavatra miseho zao ary mbola manontany anao. Manana mpisolo vava ve ianao sa vonona hiaro ny tenanao personnel ianao? Ka tsy anao fa manasista hiaraka taminakahy. Tsy izany fa hoe manana mpisolo vava ve ianao sa hiaro ny tenanao, zay no mila valianao aloha. Ianao kosa la mbola mpisipa ianareo mivady tamin'izany. Nikarakara tegna tsara ianao ary tena manja be ianao tamin'izany, magnano volo, magnano maquillage, magnomagitra, nefa nisy fotoana raha vao bevoka ianao dia tsy nikarakara vatana akory ianao ka teo le ramosenao manomboka nitady irika, nitady olon-tiana vaovao satria ianao tsy nikarakara ny vatanao intsony. Fony nanana zanaka ianareo, teo ianao nefa tsy nipôzipôzy intsony ka lasa ramose anao nitady olom-baovao. Manaiky an'izany ve ianao hatramin'ny eto anatin'ny fisarahana? Adala. Anao magnano mijangajanga mandeha mampirafy anao dia anao magnano be vava. Misy olona ny fisarahana, tsy mahazo mivoaka an'ity faritra ity ianareo. Raha misy raha ilana anareo, miantso anareo ny aty amin'ny fisarahana.